Fa ny gasy a, hoy ny tenin'le namako i Tselonina e, hoy Tselonina hoe, ny gasy anie ity zavatra mitsara velatsihy daholo ange ny gasy e. Eritreretin'la fotsiny fa ny tena fisainan'le gasy ange raha vao miresaka izy dia ohatrany afeniny le tena zavatra andeha ho ataony e. Ohatrany hoe raha vao mikozy ialahy zany tonga dia tapahan'le anakiray, ah azafady aloha tsy hoe manapaka ny teninao aho. Nefa anie izy andeha hanapaka a! Rehefa tena ohatrany hoe mirevy eo lisany, mirevy eo lisany, ah miala tsiny indrindra tsy hoe mandao korana fa, nefa anie izy andeha handao korana, nefa mbola kôziny anie tsy hoe andeha handao korana. Ary misy an'le, hitan'lah Rabôfony lasa any efa maty efa ho 3 mois mihitsy, mbola misy olona tonga ihany avy any andeha hamangy an'lah, ah miala tsiny fa tsy hoe mamoa fota-mandry. Ny elah ry hamoa fota-mandry ko hoe tsy mamoa fota-mandry, za efa nanadino an-dRabôfonay maty ko elah mbola mamangy ihany. Tsy hoe tonga hamendrofendro fa mamendrofendro rangahy elah a! Zay tsy mila vangiana tsony e! Ary ahoana ozy le gasy amle hoe tsy mifosa olona aho fa raha ihany, andeha hifosa izy amin'io a! Tsy mifosa olona hono izy nefany andeha hifosa izy. Ka izao. Mihatsara velatsihy rangah ny gasy fa lazao ny marina, misaotra tompoko ô.